Άσυρος αβιά, τσιντζοβ τίντζοναβν φιάνα καβιναού, αρ, μιένα σιμιάρι, μάντ ιβάντα. Άζουαν κατκού, νι βόβον ματιβί, μιάρεκαμ νι Άσυρος αρ. Ampitiavana indray tompoko lasy tompo avy nitsy dia nitokatranao amin'izao takarivan'ny talata fa 20 ny volana may 7/2 izao tolorana ny arapa ireo nao nitokatranao izay mbola tafiaraka aminay eto amin'ny fahitalavitra matevy amin'izao takariva izao ary manasanao ampitiavana anaraka hatramin'ny farany fampalalam-baovao atsika. Hatramin'izao dia tsy mbola hita izay tena marina momba ny raharaha atsakabary. Ny voamiram-pirenena mahaleo tena misana ny zolombelona na ny CNDH izay nidina tany antoerana ijery fotony dia mitaky ny famoana ny marina momba ity raharaha ity. Vola ravoavy sy tsitra kotoarisao no mitatitra izay vaovao izay. Mitaky ny famoana ny marina ary ny anoizana ny fanadiadiana mikasika ny doritrano izay nitranga tany Antsakabary ny volana febroary lasa teo, ny voamiram-pirenena mahaleo tena misana ny zon'olombelona na ny CNDH. Ity voamera ity izay efa nanatanteraka fidinana ifotony tany Antsakabary ary nanao tatitra teo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika, ny prime ministra, ny ministera voakasika, ny parlementa ary ny fiarahamonim-pirenena. Ary miandry izy ireo amin'izao fotoana izao ny fihetsiky ny tompona andraikitra mialohany ny rosoana amin'ny dingana manaraka araka ny nambaran'ny filohan'ny CNDH Rabenu Romiray. Torokevitra napetraka ahy izany a dia ny hoe mba atao mitovy izany a ny fitantanana amin'ilay lafiny anankiroa tamin'iny tranotranotranga tany Antsakabary iny satria mikasika an'le hoe famonona polisy anankiroa izay zavatra tsy azo ekena mihitsy a dia nisy izany ny fanadiadiana dia efa nisy ny olona gadraina aingana be ilay izy fa mikasika ny hoe le tranon'olona 7/8 may tamin'iny fotoana tamin'ny volana fevrier lasa teo iny a dia tsy misy tokontany loatra tsy fantatra aloha e hatramin'izao tsy naheno a hoe misy ny fanajajiana nisy ny olona hoe voasazy iza zany nanao an'ilay izy maro izay le hoe zo mahafantatra ny marina zany koa izany anisan'ny zoolombelona hoe zo droit à la vérité ka izay zany isan'ny zavatra hoe misy 20 moa izany ilay tolokevitra ataona ihany fa anisan' izany a ny ohatran'izay. Taorin'ny antenimeram-pirenena ny teo anivon'ny antenimeran-doholona no niara-ny fampidinika tamin'ny CNDH ary nijery ny momba ny fanajana ny zon'olombelona eto Madagasikara.